Ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana tanteraka ny eto Toamasina voalohany amin'izao fotoana izao. Mitohy hatrany ny fanoratana ny anaran'ireo mpifidy ao anatin'ny listim-pifidianana ary mitohy ihany koa ny fanomezana karapanondro sy ny fanoratana ny anaran'ireo vonahazy karapanondro ho ao anaty listim-pifidianana. Vao misy carnet de recensement zany vao tonga atao aminay amin'izao fotoana izao izay ho zaraina any amin'ny sefokotany mba ampidirana an'ireo olona zay mbola tsy tafiditra zany lista additif zany dia eo ampanateterana an'le zareo izay nahazo karapanondro farany zay zany mois de juin jusqu'à mois d'août zany ho ampidirina ihany koa anatin'ny listim-pifidianana. Hita ho miakatra ny tahan'ny olona misoratra anarana ho hiatrany ny lehibe ny boriboritany. Be dia be zany ny olona mazoto zany le olona no manolotra le anarana amin'ny listim-pifidianana dia zany hoe hita zany amin'izao fotoana izao fa tena maika amin'le fifidianana le olona. Tsy nisy kosa ny olana na dia nimotra foana aza ny datim-pifidianana. Hita taratra izany amin'ny fahafitrihan'ireo olona misoratra anarana eny anivon'ny boriboritany samihafa. Eo amin'ny lafim-baovao sosialy kosa afara anisan'ny asa iray mahazo vahana rehefa fialan-tsasatra tahaka izao ny pakasary. Kanefa dia miendanja tokoa izany amin'izao fotoana izao noho ny fivoaran'ny teknôlôjia sy noho ny fahatongavan'ny teknôlôjia vaovao eto an-toerana. Anisan'izany moa ny fakan-tsary ny mpiala sasatra rehetra amin'izao fotoana dia efa manana ny fakan-tsary ho azy manokana, noho izany dia miendanja ny asan'ireny pakasary eny amoron-dranomasina ireny. Mihamaivana ny asan'ireo pakasary raha oharina amin'ny taon-dasa rehetra. Efa 20 taona eo izao isily no nanao ity asa ity ary nilaza izy fa ny teknôlôjia vaovao no manamaivana ny asany. Hany ka tsy dia mahafa-po ny asa fakana sary eto amoron-dranomasina. Tratran'le teknôlôjia zany zay. Le teknôlôjia vaovao zany surtout ny resaka numerika sy ny resaka fanagnan'olona imprimante sy ny ordi nagnamaivana ny asanay zany le izy nefa kanjo misy lafiratsiny aminay any satria ny mpanao vacances zany zao ataoko hoe 80% de vacancier zany manana appareil photo dia miegna zany ny asa tokony azonay zany hoe maka ihany zareo rehefa tsy fidiny anazy le appareil photo numérique tsy azo entina anaty rano. Ataoko hoe miegna agny amin'ny 50% zany raha oharina amin'ny taloha ny sary azonay zany. Mahavelona azy ihany anefa ny asany ary tsy manana asa hafa ankoatra ity izy. Tsy misy fitsaharana fa rehefa vanim-potoana fialan-tsasatra toy izao vao tena miasa. Mahavelona angamba aloha satria 12 taona aloha zao tsy mahita asa hafa koa zany e. Dia ity zany angamba mbola azo atao dia nenalo nena dia asa mandavan-taona tsisy vacances na za tsy afaka manao vacances satria hitanao fotoanana vacances ny tegna miasa amin'ny andavanandro nefa tsimpotsimpona kely eo. Ankoatra ny eto amoron-tsiraka dia misy miantso ihany koa izy. Efa misy fikambanana rahateo eto Toamasina izay ivondronan'ireo pakasary marobe. Misy fandaminana ny amin'izany ary an'izy ireo tokoa ny miara-miasa ao anatin'ity tontolo ity. Satranao fara teo amin'ireo vaovao ireo raisitsika ihany Andrilalena-Andriamasy afaka fotoana fohy fa mialoha izay aloha dia anisan'ny olana iray mipetraka ihany koa ary mipetraka amin'ny tanàna rehetra ny resaka aretina ny eto Toamasina izay manana ranomasina, manana rivo-dranomasina dia tsy dia eritreretina loatra hoe any amin'ny fitaovam-pisefoana ihany koa no tena betsaka aretina izay atongavan'ireto mponina eto Toamasina reto eny amin'ny dokotera. Ny antony izay araha ny fanazavan'ny mpitsabo ihany dia ny loto eto tanàna eo ihany koa ny fivadibadia ny toetrandro dia ho arahantsika ny fanazavana fanampiny. Aretina mpahazo ny mponina sy ny mpivahiny eto Toamasina matetika ny aretin'ny fitaovam-pisefoana, ny sery na ny kohaka no tena andehanan'izy ireo etỳ amin'ny toeram-pitsaboana. Na dia misy tokoa aza ny rivo-dranomasina dia tena miparitaka ireo aretin'ireo. Tena betsaka eto Tamatavy ny antony dia voalohany aloha zany toetrandro aloha. Toetrandro izay movaova eto Tamatavy mivadibadika ndraiky mafana mbetika mangatsika izay nefa indrindra ho anjaza ankizy kely dia indray tsy zakan'le ankizy le fivavahana matetika zay ka mahatonga an'le aretikoka sy ny sery. Dia eo ihany koa moa zany ny loto izay efa ny ataoko hoe atao avaikandrina ihany eto Tamatavy ny lalana any misy loto rehetrarehetra ny fagnarepako sy ny namany dia ireo zany dia isan'ny facteur anankiray koa zany mahatonga an'izay aretina koka zay sy aretina sery zay.
Mba hisoroanandreo aretin'ireo ny voalohany tokony ho atao dia ny fahatsiarovatena rehefa mangatsiaka ny andro na mafana. Tiako atao amin'ny fitandremana zay zany dia ao ny resaka fahadiovana, ao ny resaka fitafiana. Raha mba mangatsiaka ny andro dia somary tamafanafana ny fitafiana indray misy barimbarina manko amin'ireny dia mifandray amin'izay toetrandro mivadibadika izay ihany koa ny tazomoka izay mateti-pahazo ny ety ihany koa. Manamafy moa ny dokotera eto fa tsy voamarina mazava ny nisy ny trikongoniana ny daingy teto Tomasina. Ny areti-kibo sy ny aretin'ny firaisana ranofy ihany koa no fantatra fa anisan'ireo andehanan'ny mponina betsaka indrindra ety amin'ny dokotera. Toy ny tanàna rehetra dia manana ny lafitsarany sy ny lafiratsy ny Tomasina, ny rariana dia ny fahaizan'ny rehetra misoroka ny aretina mety ho azo. Toizantsika ihany ny logité miaraka amin'ny Andrelalaina Andriamasy indray aloha sika izao manao ny Andrelalaina. Miarabandrizadena dia miaraban'ny tsika ny tokantrano eto Tomasina. Iresaka ny vaovao maro samihafa sika, misy ihany koa ny lalaobika fa izao aloha dia toizantsika amin'ireo vaovao sosialy. Anisan'ny zava-dehibe ny tranga teto Tomasina ny fanavaozana sy fanamboarana ny bazary be. Tao anatin'izay fanavaozana izay rija dia nafindra toerana ireo mpivarotra rehetra tao amin'ity toerana ity, tsy lavitra fa teo akaiky teo ihany na izany zany nanamorona ny lalana izay tsy dia mahavantana ny olona izany ary dia hita nisy fiantraikany tany amin'ny fitadiavana ireto mpivarotra ireto. Misy fiantraikany betsaka amin'ny asa fiveloman'ireo mpivarotra tao amin'ny bazary be teo aloha, ny namindrana toerana azy ireo eo ambadika izany ankehitriny. Na dia tsy antonan'ireo mpivarotra be dia be sy isan-karazany tao amin'ny bazary be aza izany dia ny zanana sesika anamorona ity lalana ity sy ity mitsofoka kely manaraka ity lalantany ity izay feno rano mandavataona ireo mpivarotra tao anatin'izany. Somary sairana mihitsy moa ireo mpivarotra namolaka ny toerana. Noho ny fiovaovan'ny toerana dia betsaka ilay olona mitady izany hoe aiza ny izao, aiza ny legioma, aiza ny hena. Tatsy amin'ny bazary be taloha somary nandehandeha kokoa ny tsena dia ilay mifindra teto ianao lasa manavoabe ilay client. Natsapa fiainana goavana tamin'ny fidiram-bolana mihitsy ireto mpivarotra reto raha araka ny fitantaran'izy ireo ihany. Enim-bolana ty aoriany fa nomboan'ny asa fanarenana ny bazary be eto Tomasina iarana amin'ny orinasa Ambatovy. Izy fotsiny zany misy distance kely zany ilay bazary be sy eto amin'izao. Raha ohatra zany mampiditra ataoko hoe 10 millions taloha ohatra ny rehefa fety izao zany ny atsasak'izay no hita raha lohan'ny fety. Amin'ny mahasa fivelomany antsa sy noro ary ireo mpivarotra hafa ny eto dia niezaka mafy izy ireo sady nikaroka-hevitra trany mba hanatsarana izany ka nampahafantarana sady izarana an'ireo mpanjifa ny fisian'izy ireo sy ny entana midiny avy. Ny fandraisana sy ny entana angamba ny ezahana atao mety fotsiny dia efa mahita ny client amin'izao ka efa ela ihany izay tsena ka efa enim-bolana mahery efa mahita ny client amin'izao ka. Tsy maintsy hafeto ihany izany hatreto ka hatramin'ny faran'ny volana Oktobra avy tany asa fanarenana bazary be ireto mpivarotra isan-karazany ny sorona tao anatin'izany. Ny vaovaony sosialy eto Tomasina, ny logité eto Tomasina no arahanao amin'izao fotoana izao ary dia isika rehetra mpanaraka ny Drumina eto Tomasina dia afaka mandray anjara ihany koa amin'izao fandalovan'ny logité izao eto an-toerana amin'ny lalao Bikel logité. Ny fantaniana dia tsotra dia tsotra, azahoanao ny loka kaskety, ny velocity gel sy ny loka maro samihafa avy amin'ny bika. Ity ary ny fantaniana ny amin'ny androany iza no namorona ny fiarakodia voalohany dia misy ny safidy telo, Benz, Avesa, Renault, sa Peugeot. Dia valianao eo amin'ny Facebook-ny Drumina, ny facebook.com/Druminmanda hatramin'ny rahampitso ary dia iray amin'ny sika eto Tomasina zany no azo an'io loka io. Fa mikasika izay fiarakodia sy lalana izay ihany no vaovaontsika manaraka Andrelalaina. Nanamorona ny lalam-pirenena faharoa iny no marimarina koa dia amin'ny azo ny lalam-pirenena faharoa dia hita fa miaratsy tokoa iny lalana iny ary efa ela dia ela no tsy nokitihana sy tsy namboarina izany amin'ny ankapobeny fa nazatsany dia misy hatrany fanamboarana amin'ny ampahany arakaraka ny fahasimbana amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Efa manomboka miaratsy sy miasimba tanteraka ny lalam-pirenena faharoa mampitoena Antananarivo amin'ny Tomasina ankehitriny izay isan'ny lalana amin'ny tanany laharana voalohany amin'ny abetsaka amin'ny fiara-mpampiasa azy satria mampifandray ny renivohitra ara-ekônomika amin'ny renivohitry Madagasikara. Raha avy any Antananarivo dia manomboka eo sambaina ka hatraty amin'ny sampanana lantsara no tena hita fa vomafy. Efa miafeony lavaka izany ary andronany rano ka raha tsy mitandrina tsara ny mpamily dia ho sahirana tokoa ary mety hahasimba ny fiara mihitsy aza. Mangany fotsiny ny fijojony orana sy ny herika amin'iny lalana iny izay mampalama izany sady antony ray mahasimba ny lalana. Tazana ihany koa ny fiotsahan-tany ka miteraka fatapahan'ny lalana sy fahasimbana amin'ny ampahana manontolo ny lalana mihitsy aza.
so fa efa misy ny fandraisana ndraikitra ny tompona ndraikitra miaraka amin'ireo orinasa vaventy malagasy sy vahiny ho amin'ny fanarenana izany. Itsy ankilany ihany koa dia efa hita taratra ny alatra an'ireo fefy amin'ny tetezana, na dia mbola vitsivitsy azy zany dia efa mitady azo vahana ka raha tsy misy ny fiarovana izany dia mety hitera-doza amin'ny fiarakodia sy ireo olona mpampiasa azy. Farany ary hoentsika amin'izao le JT manokana aty Toamasina izao dia ny hafakely izay hitondrantsika hitsangatsangana ihany koa satria dia ho an'ny Paris isika amin'ity toerana hafakely ity misy tetezana izay antsoin'izy ireo hoe Pont des Amoureux na Pont des Gadena ihany koa ireto ny fanazavana ny antony mahatonga izay. Pont de l'Amour hoy ny frantsay, tetezana iray izay ahatazanana ny Tour Eiffel izy ity eo ambony ny renirano ny Seine ary malaza fandehanan'ireo mpifankatia. Raha ny lovatsofina inony rehetra tokoa eto dia hoe izay mpifankatia mametraka Gadana eto ony dia tsy ho faty mandrakizay ny fitiavan'izy ireo. Rehefa avy mametraka ilay Gadana dia tsy maintsy ariana anatin'ny renirano ery ambany ery ny lakile. Tsy fantatra mazava izay fiaviany ity finoana ity, taona laza tampoka be izy io hoy ity mponina iray ity. Un an et demi, je crois. Raha ny taona 14 dia mbola vitsivitsy toy izao ny Gadana nifatotra teto. Ny tomboatrana nefa izany ary amin'izao fotoana izao dia feno tanteraka ity tetezana ity. Sahirana mihitsy vao mahita irika kely ametrahana Gadana vaovao ho an'ireo mpifankatia mandalo. Eo anilan'izay dia mandeha ny tsenan'ny mpivarotra Gadana tsy lavitra eo. Misy ihany koa ny mandray vola amin'ny fametahana ny anaran'ireo mpifankatia eo ambonin'ireo Gadana ireo. Efa antapitrisana ny Gadana miantona eto ary efa saika nampianjera ilay arofanin'ny tetezana izany. Nisy fotoana noho izany tsy maintsy nakany ny komina fepetra, aza misy miteniteny hoy ny komina fa dia tsy maintsy misy anesorana ny Gadana miantona eto mba hiarovana ilay tetezana tsy anjera. Tsy fantatra raha nisy fiantraikany tamin'ny fifankatiavan'ireo mpifankatia nametraka azy teto izay fanesorana nataon'ny komina izay. Dia izay ihany koa no entina mamarana ny le JT aty Toamasina amin'izao fotoana izao ary dia tsy ahivina fa misy ny lalao iarahantsika amin'ny bika azahoanareo mpanaraka eto Toamasina loka raha ohatra nareo ka mamaly ilay fantaniana momba ny fiarakodia sy ny mpamorona azy voalohany na zany Benza na Renault na Peugeot ny azo atoranareo dia tsy frantsay izay mpamorona ny fiarakodia voalohany izay. Dia mirarisoa antsika rehetra milalao avokoa eo amin'ny Facebook ny Dreamina isika dia miona eto indray raha mipitso amin'ny fitora sasany. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Immédiat, l'école de l'art de multimédia Mbatomtsanga, téléphone 26 250 86, vous a présenté. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Indomie, il est pâte Peppa Café General Tan. Dia rakan café pâte Indomie, de ton panorama le JT. Des informations bien écrites avec le stylo Big Round Stick dans le JT. Big Round Stick, écrit toujours comme au premier jour.